Ilay vadin'ny raiko. Tantara mitohy ny Radio Madagasikara, 80 taona. Nosoratan'i Saholomalala Rabarimanantsoa. Nolalaovin'i Ulick, Clara, Ny Ony, Saholomalala. Mpandray feo, Johary Setra Randriatsarafara. Mpanatontosa, Uluc Andriamanantena. Tohiny. Manana zava-dehibe ambara aminao ary Fanja. Ha! Mitovy izany isika. Za koa anie manana zavatra mahafinaritra lazaina anao e. Zany? Ka tsy aleo ve ilay mahafinaritra be no resahana ary e? Tena marina? Ankalazao ary e! Zao ry Ndretsa a! Tsapako fa mihamafy tsy azo ravana intsony ny fitiavantsika. Na ino kidona na ino katra dia tsy hiala aminao intsony aho mandrakizay e! Ohatry e! Izany ko! Fa nahoana no miteny toy izany ianao ry Fanja? Andray kosa! Fa angaha tsy mahafinaritra anao angaha izany lazaiko izany? Eny e! Tena mahafinaritra tokoa saingy. Saingy tsy nampoizinao ilay hoe tsy hiala aminao intsony aho mandrakizay e! Ny antsika anie fitiavana nangalarina ry Ndretsy e! Fantatro izany e! Tsy afaka hilaza izany eny amin'ny alitara isika fa dia antsika samy irery ihany. Ary tsy mba misy peratra ho mariky ny fifamatorantsika fa ny zaza ato an-kiboko no mpiforofo ny fitiavantsika. Inona ity lazainao ry Fanja? Fa angaha. Inona ary no mahataitra anao e? Ka ny nanala ny teo aloha aza efa nanenenana dia mbola ho alana indray koa ve? Fa angaha tsy nampiasainao ny fanabeazan'aizana nambaran'ny dokotera ka? Tena nampiasaiko tokoa ka! Saingy mba nasiako fetrany e! Mba te hanan-janaka amin'izay kosa aho dia najanoko ko. Ka nahoana raha mba niteny tamiko kosa ianao e? Izany angaha dia ilana fiarahana aminao ry Ndretsa a! Izaho anie nitondra azy fa tsy ianao akory e! Fa tsy takatry ny sainao ve hoe mbola mianatra ange ianao io e? Hum! Efa tsisy miditra amin'ny lohako intsony ny fianarako e! Tiako ianao dia ampy ahy izay! Dia tsy aleo ve aleoko aloha mikolo sy mitaiza ny zanatsika e! Sady efa hum! Telo volana ange izy izao e! Vehivavy mitonatonana! Hum! Dia ataoko aiza izany ny vady aman-janako aminao ka? An? Fa angaha moa tsy hoe hisaraka indray nareo ka? Ntsy! Tsy efa mba ela kosa ve izay niaretako izay e! Mba anjaranay mianaka indray izao. Izay anie vady aman-janakao koa e! Ntsy kely saina! Malala koa anie efa leo anao e! Izay! Aleo izy mba hanao hanana ny fiainany amin'izay. Aiza ve rangaha ty ka giazanao fotsiny izy nefa ny ataonao ihany ny ataonao. Mako visy ianao e! Tsisy ilaivana azy. Kely saina. Fa iza no lazainao fa kely saina? Ianao fa iza ndraiky a? Mba moramora ianao a! Tsa. Tsy natao hakana fahafinaretana anie ny aty e! Fa natao inona? Fa natao ho tiavina. Aha! Sa niova hevitra tamin'ny ora farany zato izy? Tsa. Za tsy adala akory niretsaka hiala maina eto a! Rehefa tsy hanaiky hisaraka amin'ny vadinao ianao dia aleo za no handamina azy. Andray? Humm! Lazaiko aminy tsotra fotsiny hoe mbola miverina niaraka isika ary efa vonona ny hivady. Miteniteny foana. Zany ka! Porofon'izany ity zaza telo volana ato an-kiboko ity. Hum! Esy ery ndretsy e! Te hividy ny lohany nefa matahotry ny masony. Mbola aiza izy rehefa mikohaka e! Inona ary ity? Miaraka mitotona daholo ity problème rehetra ity marina a! I Fanja bevoka dia maniry hisaraka amin'i Malala. Raoul koa ity milaza fa any ny zanako, Vony no anarany ary fantatr'i Malala ny fisiany. Hum. Ok, ok fa azoko. Zay izany no mahatonga Malala niova fihetsika tato ato zay fa tsy hoe mahafantatra ny fiarahana sy Fanja velively akory izy. Hum. Hay koa tena manana loha hafahafa ity Fanja ity rehefa tena dinihako tsara an. Tsy mba tsotra fa miandry kendry tohana fotsiny. Ntsy! Esy aho e! Ze enao zaza vao teraka omaly ve no mba hanao chantage ahy? Ntsy! Vao firy ranonorana fotsiny? Tsy mahalala an-dresy angaha? Ndraso kely. Allô? Commissaire? Euh, misy raharaha tadiavako anao rangahy ty a. Aa, aleo fa za no mandalo any e. Ahin, mety mihitsy zay ka. Bon, rehefa avy eo zany an. Tsy vanona. Tena marina ihany ny tenin'i Vony. Tsy atakalo ny vady aman-janany tokoa an! Za indray ve rangahy no toriany sy anaovany plainte any amin'ny polisy fa hoe manao chantage azy hono. Tsa! Manakorotana ny tokantrano hono e. Dia inona moa izany izao no ataoko e? Aleo rangahy fandehanako any amin'ny vadiny any dia izay mipoaka any aleo mipoaka any a! Iza koa no hanaiky hanaovany ny hadalana eto fotsiny e? Dry, ary inona koa ary iny taratasy natsipin'ilay bandy teo iny? Iza koa iny e? Oh, toa olona tsy fahitako. Aleo hoe alaiko. Ah, tena amin'ny anarako izato izy. Aleo sokafana. Ah, Ramatoa kely Fanja. Samy vehivavy isika nefa dia nahoana mifampitondra fahoriana? Tsy misy miafina amiko izay rehetra manjo anao ankehitriny. Efa mba niteny sy nananatra anao ihany vony saingy tsy noheverinao na kely aza. Voa ianao ity izao, inona no ataonao? Tsy omeko tsiny ianao satria tsy fantatrao marina ny atao hoe lehilahy. Tsy hitanao moa fa mbola tavela eo an-tendany eo ilay paoma norarana tsy hohanina tany amin'ny saha Edena fahizay. Mba fantaro ihany ny hevitr'izany fa olona nianatra ianao. Aza avela handalo fotsiny izay rehetra henon'ny sofinao sy jeren'ny masonao fa mahaiza mandinika sy mamakafaka raha te ho afa-pahoriana amin'ity fiainana ity. Indrindra vehivavy isika. Vehivavy efa voahozona fa ho be fahoriana tokoa. Anjarantsika no misaina sy mandinika mba tsy hampitombo izany fahoriana izany. Safidy io. Samy manana izay katsahany sy mahametimety azy ny vehivavy rehetra eto amin'ity tany ity. Raha nisafidy ny hanan-janaka ianao ka hiteraka dia arahabaina satria ianao no ilay manaiky ho loharanon'ny taranaka hifandimby hahatanteraka ny tsodrano nomen'ilay Ray Mpahary tamin'ny andron'i Abrahama manao hoe mamenoa ny tany. Izay haha-olom-banona ny zanakao eritreretina manomboka izao. Fadio ny ndeha hanatitra olana aty amiko fa ho lany andro eo foana ianao satria raha izaho manokana dia tsy vaovao loatra intsony amin'ny fomban'ny vadiko. Hum? Aza mamaly ratsy azy raha tsapanao fa tsy mety ny nataony anao. Mivavaha ho azy fa hanambatra vainafo eo an-dohany ianao raha manao izany. Aoka ilay Ray mahalala ny miafina rehetra no hamaly araka ny sitrapony. Amin'ny maha samy vehivavy antsika dia aza misalasala miantso ahy raha misy ifanampiana. Io ny numéro-ako. Mahereza ry Fanja fa mbola vao manomboka ny fiainanao. Mahalala tiana. Misaotra mamanga ry Fanja a. Ay, fa inona fotsiny akia ny maha mpinamana? Ny antsika roa anie mifamaly dia miombona e, mifamaly dia miombona izany foana. Ny fo tsy mifanalavitra fa mba efa niara-niaina toy ny mpirahavavy hatramin'izay. Ary tsy eo angaha ny an-dry? Shi, tsy reniko iny ry Fanja a. Ay, eny e, mety mbola mafana anie ny fon-dry dia mbola tezitra aminy ndry e. Aa, sady tsy mafana ny foko no tsy tezitra aminy aho fa izay no marina. Rahavavin'ny reniko Raholy, ny reniko efa maty teo am-piterahana ahy. Hum? Iza akia nilaza an'izany? Izy ihany ka ho iza moa e! Soa fa noteren'ny taratasin'i Malalatiana fa raha tsy izany angamba dia tsy ho fantako mandrakizay ny tena marina momba ny fiainako. Ah, taratasin'iza? Malalatiana ve no resahan-dry teo? Izany e! Malalatiana. Namany angamba akia izany ko! Fa angaha tsy fantatry ndry ilay Malalatiana e? Aiza akia no ahafantarako an'izany a! Ny sora-tanany no manery an-dRaholy hilaza ny marina rehetra amiko. Izany ary izany hono no anaran'ny raiko. Hay! Aa! Tsy izy izany ka! Tsy azoko. Tsy izy izany ahoana? Anarana mitovy akia a! Malalatiana manko ny anaran'ny vadin'i Ndretsa. Nandefa taratasy ho ahy koa izy. Izany e? Any amin-dry any angaha ilay taratasy? Raha any ange dia ampitoviana ilay nosoratany ho anay e! Ho hitantsika eo raha ohatra ka olona iray ihany ilay manala tiana manoratra ho anay sy manoratra ho an-dry. Ao ary e, andraso e! Ity akia, ity ilay izy. Ao e! Hum! Mitovy ry kala! Izany ve? Ao e! Io e! Io! Io jereo! Mitovy! Tsy hitako hoe inona no tsy mampitovy an'izao soratra izao. Izany hoe. Ah! Le Ndretsa ihany ve no hiary? Raharindretsarivo ange ky ny tena anaran'i Ndretsa e! Ah! Maninona i Raharindretsarivo? Manahoana ianao Ramatoa Raholy e? Manahoana, manahoana ianao? Na dia feno tebiteby aza ry Fanja, salama ihany aho. Fa inona tsara hoe ilay anarana voatononareo teo? Raharindretsarivo e! Hiary? Aa! Ndretsaka, ndretsa no Mazava resahanay e! be zany ry zareo a! Sady hiary no hindretsa. Mety efa ho rivo koa angamba raha toa ka hioty raozy indray izy. Toa taranaka mpioty vehivavy mitondra anaram-boninkazo manko izato izy, lolo mpitety voninkazo. Efa nolalovany voahirana aza lazaina hoe reniko. Dia i Fanja koa izany efa mba nitazany. Ny tena vadiny ihany no tsy hitany izay nanaovany azy. Izay mihitsy angamba no nahatonga ny anarany hoe Malalatiana. Malalatiana. Ilay vehivavy hafa raha samy vehivavy. Ilay vadin'ny raiko. Fa tena marina ve izany zavatra resahan-dry Ka izany e? omeo fanazavana hafa ary ahy e! Omeo aho raha ohatra ka mahita ndry. Dia indretsa ve izany ny rain-dry? Izay no tian-dry tenenina? Araka ny tantara marina nolazaina fa tsy haiko aloha izay tena misy e! Mila manao test d'ADN angamba fa toa ohatran'ny menatra raha olona tahaka izany ny raiko. Amin'izay ny reniko vehivavy mpangala-badin'olona. Ah ndray kosa akia, aza miteny toy izany akia ndry ry Vony a! Tsy indry tokoa mantsy ny teo amin'ny toeranay a! Ee, ka tsy hitovy mihitsy koa ange isika e! Za Vony, mba samy manakaiky eo amin'ny fofofofom-boninkazo eo daholo ihany izany ianarantsika rehetra, fa azafady ny ho tetezin'i Lolo tsy milamina amiko, ok? Ka Lolo hafakely anie le Hiary e! Na indretsy e! Ee, tsy haiko intsony izay tena anarany. Tsy foiny ny vady aman-janany nefa ny mamboly etsy sy eroa ataony. Fa tena mahataty aloha ilay Malalatiana ka. Tsy hoe mahataty izy ry Fanja fa hendry a! Olona matahotra an'Andriamanitra. Inona moa ny voaloham-pandrindrena fa tsy ny fahatahorana an'Andriamanitra? Hum! Tsy mbola hitako aloha ilay ramatoa, tsy mbola fantatro akory izay momba azy. Ny fantatro fotsiny raha miainga avy amin'ilay taratasy nosoratany dia azo tarafina ny foto-pisainana. Olona manana lalana mazava be hizorana amin'ny fiainana fa tsy olona tia mitsapatsapa. Hita mihitsy hoe olona nandinika ny tantaran'i Eva e! Leon'ny niandrakandrana nampitondra fahoriana ny taranany mandraky tongany ny androany. Toa ohatran'ny hoe nareo sy Malalatiana koa ity no mifampiteraka ry voniko. Tena mitovy tanteraka anie ny fomba fijerinareo e! Za aloha mbola tsy nahalala azy fa tena sahako milaza aminareo fa tena vehivavy izy. Samy mandray andraikitra, samy misedra izay rehetra mandalo amin'ny fiainana, tsy tia mamaly ratsy olona, mahafantatra tsara ny toerana ametrahan'ny vadiny, mahay mitsinjo sy miaro ny hoavin'ny taranany ary mahay mametraka tsara koa hoe iza izy ao anatin'ny tokantranony. Mila vehivavy toy izany isika amin'izao andro farany izao, saingy indrisy. Asa, misy dimy ve ao sa tsia? Hay, ok akia zay fa tena menatra akia ary vony a, tena marina e! Zany tokoa ny hoe maizina pototry ny mazava. Efa mba teo foana ndry niteny sy nananatra ahy dia nanaitra ahy koa raha hoe misy tsy mety nataoko saingy za mihitsy ve akia no nanao fanahy an'iny? Tsy hoe fanahy iniana e! Fa mamiratra loatra le tanjona tian-dry hahatongavana raha vao nahita an'iretsy ndry. Saingy tsy mba nanontany tena akory ndry hoe Nareo moa manko izany e! Tsy nanontany tena nareo hoe inona ny fiantraikan'izay heverinareo fa mety aminareo amin'ireo olona akaiky anareo. Izay fifankatiavanareo ihany no fantatrareo fa tsy nosaininareo ny mety ho fahasimbana vokatry ny ataonareo. Soa fa olona mahalala tsara ny hasian'ny tongony ilay vadin'ny raiko ka mivaly aminareo vetivety izay ataonareo. Hum! Fa indria moa mihevitra fa andeha ho azy fotsiny amin'izao ity fiainana ity e! Izay afafin'ny olona ihany no jinjainy eto ranona a! Ilay vadin'ny raiko. Tantara mitohy ny Radio Madagasikara, 80 taona. Nosoratan'i Saholomalala Rabarimanantsoa. Nolalaovin'i Ulick, Clara, Niony, Saholomalala. Mpandray feo, Johary Setra Randriatsarafara, mpanatontosa, Uluc Andriamanantena. Mbola hitohy.